Pejim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia nahaliana ireo mpitsidika ny akora malagasy nandritra ny andiany faha-18 tamin'ilay hetsika SIRA, Salon International de la Restauration, de l'Hôtellerie et de l'Alimentation, izay notontosaina tany Lyon ny 21 hatramin'ny 25 janoary 2017 lasa teo. Orinasa malagasy sivy moa no nandray anjara tamin'ity hetsika tany Frantsa ity. Notombanana hatramin'ny 205 tapitrisa euro ny vinavina komandy ho an'ireo orinasa malagasy miisa sivy ny vondrona tao amin'ny pavillon Madagascar Truly Authentique nandritra ny andiany faha-18 amin'ilay hetsika SIRA na Salon International de la Restauration, de l'Hôtellerie et de l'Alimentation izay notontosaina tany Lyon ny 21 hatramin'ny 25 janoary 2017 lasa teo. Nahaliana ireo mpitsidika tokoa ny akora malagasy, araka ny nambaran'ny Antenimiera Varotra sy ny Indostria France Madagascar na CCIFM. Angady sy vy nahitana ny tetikasa Cap Export izay nanohana ireo orinasa malagasy nandray anjara. Voalohany angamba aloha dia hoe voninahitra be Madagasikara nandray anjara tanatin'ity sehatra salon international ity, satria atao hoe place d'honneur zany misy a Madagasikara, zany hoe fampisehoana ihany koa zany ny kalitao izay efa misy eto Madagasikara, ary indrindra indrindra efa any amin'ny sehatra avo lenta amin'ny resaka vokatra zany, ny vokatra malagasy izay hitan'ireo atao hoe grand chef na ireo mikasika momba mikirakira mikasika momba ny fanaovana sakafo sy ny lakozia tany Lyon. Hetsika iray nahafahan'ireo mpandraharaha malagasy nitondra avo ny fahaiza-manaony tokoa ity salon ity. Izan'ireo nitondra ny anjara birikiny amin'ny fanohanana ireo mpandray anjara ny marika THB. Nanampy ny projet Cap Export tamin'ny fanatontosana soa aman-tsara ny salon iny. Ny zavatra ny antony zany nahatonga ny THB nanohana ny projet dia tsotra ihany. Ny zavatra naseho tanatin'iny salon iny dia ny savoir faire malgache hoy ny fiteny, hoe tsika eto Madagasikara dia mahavita zavatra tsara mana ao anatin'ny savoir faire culinaire, fa ny vary efa voaresaka daholo izany rehetrarehetra izany. Ny THB amin'ny maha marika malagasy anazy ary vita malagasy, vitatsika eto Madagasikara izy, 50% ny akora izay ampiasaina ao anatin'ny THB dia vokatry tantsaha izay miara-miasa amin'ny groupe Star avokoa, dia tsotra be fotsiny zany hoe naturel ho anay zany hoe nandray anjara tamin'ny salon iny ampahafantarana hoe mahavita zavatra tsara tsika eto Madagasikara. Tonga nanotrona ty hitatitra mikasika ny salon SIRA tetsy amin'ny biraon'ny CCIFM etsy Ankorondrano ty avokoa ireo mpandraharaha malagasy izay nisolo tena sehatrasa maro samihafa, raha tsy hitanisa afa-tsy ny tantely, ny vary, ny chocolat ary ny haitsiro.